besoin d'infos, un CIV Radio. Μακασίτσα και μακατήλα το πλάσι του Φάβη, ο Ρουσολόνι Βαβοτσίκια, η Ετομνή Ραδιοαντσίβα, αμνητή αλλά συνένφα είναι αμπινφούλ, η φουλενά Τζανουάρι, ατόνα φιταμπινφούλ, σι Ρουαρίβου, μα πανάνι το Παμπλένα, νεμνη φάρτσα αλότσα Μαγκούρου, μπουλανι Ρούπουλη Σανζάτου, νιτάν Μπαρατζέτου, νου φουακέτσα, νου νι φιαντούνα νι ούρα να ιζάνι, μπουλά η τουι, ο Μάινα Μούνι Άντρο, τσαμνη φάρνι τι, αρναντζουτι, αρακιανι. Faitany ny meteo azy atsimbola feno ny fepetra fa namandatsaka ny orana artifisialy atsimbola isy mihitsy zany ny orana amin'izao herinandro diavitsika izao manao antsoavy ny CSS syndikany mpampianatra mpikaroka mba hitadiafa ny fanjakana vaaolana amin'n'ity fitsaram-bahoaka ity nanatanteraka fitokonana fanakanan-dalana ny mpianatra dia nivotivorina manoloana ny fisin'ny delestage mitranga amin'izao fotoana Miarava tomboky lasy tomboky vavy faly tafaraka aminareo amin'izao herinandro vaovao izao Patrick Rakotonirina Noël Randrinantenaina no miaraka amintsika etsy amin'ny lafiny ara-teknika Michel Ralbera hompon'Andriana Barjona ravaka eritsitoaina manampy amin'ny fanolorana n'ity vaovao ity ny mahatombaovao tokony ho ara-politika no arosontsika androany Michel Ralbera io ny mahatombaovao zany ara-politika voalohany aloha raha ny ankapeny zany amin'izao taona vaovao izao Ho ay amintsika rampitso atandro fa iresaka mikasika ny finoana isika ny fiangonana amin'ity mahatombaovao izay ho atao amin'izao atoandro izao manatitra ny fiarabana izany tomboky lasy tomboky vavy manasanareo hiaraka aminay hatramin'ny farany mandritra ity vaovao eto amin'ny radio antsiva ity raha ny farany herinandro tokoa no hitodiana dia tokony ho votoan'ny tenin'andriamanitra tanteraka ny firenentsika Michel Ralbera isavany ny olana mangeja sy manahirana amin'izao fotoana izao na ny tetsy antsonjombe moa nahitana ny fiarahana miombom-bavaka nataony ny FGCAM hitondranam-bavaka ny taom-piasana na ny teny amin'ny seminera zandry ny teny ambompo izay navory marobe koa andreo mpino katolika rehetra satria namarana ny fankalazana ny fahadimy amin'ny sivifolo taona ny seminera zandriny dia samy nainoana avokoa an'izay tenin'andriamanitra izay samy nainoana avokoa ny fanentanana ny mpino rehetra mba hitotika amin'andriamanitra nangatana manokana moa na ho an'ny katolika na ho an'ny FGCAM ny vavaka mafy mba hilatsaka ny orana eto amin'ny firenentsika satria ahina mafy ny haitany na ny filohan'ny FGCAM ny pastora Ira Kwame Andriamasoa teny Antsonjombe na ny arsevekan'Antananarivo ny monseigneur Odon Marie Arsène raha zanak'olona teny Ambopo dia samy nanao antso amin'ny tokony ibebana ary anapartana izay filazantsara sy ny tenin'andriamanitra izay ho an'ny arsevekan'Antananarivo manokana moa dia nanao antso izy mba hisy ary hipetraka hatrany ny fitokisana ny fiangonana tokony hoenoana ny fiangonana na hoy ny monseigneur Odon Marie Arsène raha zanak'olona satria misy ray aman-dreny ao anatin'izany fiangonana izany ary tokony ho ajaina koa ny fiangonana nary avokoa n'izany afatra rehetra izany moa na ny mpino tsotra na ny mpitondra fivavahana na ny solotenam-panjakana na ny mpanao politika izay samy nanatrika nyreto fotoana anankiroa ireto fa raha noho ihan'izao mahatombaovao zao sika Michel Ralbera tsy resaka fotsiny ny FGCAM sy ny katolika fa iresaka ny hoe fiangonana amin'ny ankapeny mahavory olona maro hatrany ny fitaom-pivavahana na atao eny amin'ny kôlizeom na any amin'ny toerakafa hita misongadina moa ny etsy amin'ny kôlizeom satria lehibe ny toerana any zava-misy kosa nefa atao dia tahaka ny lasa fifaninanana ny fandehanana eny amin'ny kôlizeom hitondrana n'ireo mpino tsy ny FGCAM ihany no teny amin'ny kôlizeom fa efa nisy teo alohany ny katolika koa mety mbola ho avy eny rehefa tonga ny solotena manoka ny paparay masina misy mihitsy moa ny milaza fa raha misaraka amin'ny antokom-pinoana mazaka olona betsaka eny ny fanjakana dia very tanteraka izany hoe lasa fampisehokeriny izao tontolo izao sisa ny fivavahana misy ny fanehoana amin'ny fanjakana fa mazaka olona ny mpitondra fivavahana ary azo hitokisana amin'ny fotoam-pifidianana raha tena marina izany Michel Ralbera ka izay tokoa no tena tanjony ireto fiangonana ireto dia ny mpitarika fiangonana mihitsy no mampiditra politika ny fiangonana
eto amintsika. Ireo mpitondra fivavahana sy mpino moa miantso ny mpitondra tsy saraka amin'ireo ihany anefa no manankina ny mpitondra na Flanc Pyrénéen io na tompony andraikitra ambony amin'ny hoe tsy tokony hitsabaka amin'ny raharaham-piangonana. Tsy tokony andray fitenenana ny am-piangonana etseretsetra satria laika ny fanjakana. Atreto moa tsy nisy na anankiray aza amin'ireo mpitondra fivavahana eto Madagasikara no mba masamijoro milaza mpaibe maso fa tokony ho foanana tsy misy atakandro ao amin'ny lalam-pandrenana ny hoe la cité de l'état satria anisany mampitikizo ny firenena satria ny fitondrana hoe laika ary soratana ao anatiny lalam-pandrenana dia midika fa tokony hiafinafina tsy tokony hivavaka na aneo ny finoa ny ampahibe maso ny mpitondra fanjakana fa mandika ny lalam-pandrenana. Irainjonary moa tao anatin'ny fandarana izay nataony dia niantso mihitsy ny Flanc Pyrénéen Erajaonary Mampianina mba hitarika ny fitombavaka lehibe eto amin'ny firenena ibebahana ary angatahana ny famindrapon'Andriamanitra. Everina moa fa tsy misy ny madiso an'izany ary Irainjonary miteny an'izany dia tsy misy resaka ambadika fa tena ilaina mihitsy ny mivavaka ho an'ny firenena ary izany dia tsy tokony ho voasaka an'ilay antsointsika tery aloha hoe laika ny fanjakana. Ny tiantsika hisarihana ny saina amin'izao matomba vaovao Michel Ralbera dia ny hoe amin'izao vanim-potoana sarotra lalova ny firenentsika izao dia tokony andiny tena lalina dia lalina ny fiangonana. Alay mpanany maro hevitra fa lasa fifaninanana mamory olona sisa no ataon'ny fiangonana fa tsy misy na very mihitsy ny aim-panahy tokony aina ny kristianina. Andalam-paravana ny firenentsika amin'ny endriny maro manomboka any amin'ny resaka moraly ny fitondratena tokony anana ny kristianina. Raha mandinika nefa isika Michel Ralbera dia vahoaka analikisatrany no manaraka ny fotoam-pivavahana rakotra ny kianja sy ny fiangonana ka nahoana ary ny tahaka an'izao no iaina ny firenentsika, nahoana ny mbola misy ny kolokolo ny alatra ny mafia etseretsetra tena navitany andraikiny ve ny fiangonana. Ary torak'izany izay efa noresantsika tamin'ny farany ireo kristianina vita batemina nandray ny fanasan'ny tompo nanatanteraka ny didin'Andriamanitra tokoa ve izy ireo ary inona ny vokany ho an'ny firenena. Misy ohatra anankiray tena malasa saina amin'izao fotoana izao Michel Ralbera raha mba manafatra ny brofoibe ny FGKM ary nao mafisy ny Flanc FGKM ny amin'ny hoe sy tokony atao intsony ny mamaky ny soratra masina na ny hira amin'ny alalan'ny telefonina na ny tablety any am-piangonana satria variana amin'ny fanaovana Facebook sy mijery internet ny mpiangona dia vava be vava tsy vava no hitany amin'ny tambazotra sosialy amin'ny hoe didijadona ho atao inona fotsiny teknôlôjia etsetsetsetra dia jereo amin'izany Michel Ralbera nefa efa hita fa tsy mety nareo mpino aza zany misy ny tsy makatao akory ny teny ny filoham-piangonana dia iza moa zany no ifampiaino sy iaino an'iza eto amin'n'ity firenentsika ity. Raha ndeha tao 20 tapitrisa anisan'ny malagasy manerana ny Madagasikara firy amin'ireo tokoa no kristianina firy amin'ireo no mpino amin'ny sehatra samihafa fa misy karazam-pinoana maro ihany koa nefa miseho ao anatin'izany anika irery manana. Ny zavatra misy amin'izao fotoana izao dia tsy sanatria akory famezatsiny fa mety tsy ampiany angamba ny fanabiazana atao amin'ny fampianarana ny soratra masina na ny fitsipi-pitondratena amin'ny maha-olona. Mety ho kristianina any anaty fiangonana ihany mantsy ny ankamaroany ny malagasy fa ety ivelan'ny fiangonana kosa dia tsy mitoetra intsony izay maha kristianina an'ireo mpino izay miditra ampiangonana ireo. Jigaga isika raha mandre tamin'ny gazety izay niresahan'ny pastora Lalara Sendrahasina izay mitatitra an'izany fa tsy izy ange akory ireto zanaky ny fiarahamonina mangalatra sy mandroba sy miteniteny foana ary ireo zanaky ny fiarahamonina izay manao ny tsy tokony atao any anaty fiarahamonina fa ao anatin'ny fiangonana avokoa ireny rehetra ireny. Ary matoa izao zavatra rehetra izao no mitranga dia tsy ampy loatra ny fandraisana andraikitra ho an'ny fiangonana isika nampaneno lakilosy matetika isamaraina teto amin'ny radio Antsiva mba miantso ihany ny mpitondra fivavahana ny fifoazam-panahy mahakasika an'izao zava-misy eto amin'ny firenena izao satria misy asany aizina manjaka eto amin'n'ity firenena ity saingy tsy nisy taitra aloha ny mpitondra fivavahana. Ary matoa mbola amin'izao ny firenentsika tsy mbola nisy akory zany
ny tenany raika loatra ny amin'izay fa inona tokoa no takiana ao anatin'izany finoana izany mba hampivoarana sy mba hamahanana izao olan'ny firenena izao tsy ampy tokoa ve ny fibebahana dia lasa mifampitsara moa ny ankamaroany ny malagasy manoloanan'izany ny fiangonana izay miroborobo nefa eto Madagasikara ary saika hahitana azy na lembalemba na tapokavoana na eny tsefatsefam-bato eny dia saika ahitana fiangonana avokoa ninoninona anarany ninoninona iantsona azy na fiangonana na bdebe io na sekta io na zandriny io na zokiny rehefa fiangonana aloka mino an'andriamanitra retsitosy i jesosy kristy tompo dia everina fa tokony iray feo amin'ny mampino iombonana azy arakan'izay rehetrarehetra izay ka anandratra tokoa ny hoe mairay ao anatin'izany fiangonana izany satria lanitra ray no ivavahana andriamanitra ray no ivavahana ka nahoana moa no variana amin'ny fanenjika mety ho antony mahatonga izao ihany koa ny fifanenjehana eo amin'ny samy maha-kristianina hanyka ny fifanenjehana aseho eny an-tsonjombe amin'ny alalan'ny fanehokery ary ny fanehokery dia toa midika fa filalaovana ara-politika izay atsangana asa tokoa na manakaiky ny fividianana dia miazakazaka makeny an-tsonjombe daholo ny rehetra zany rehefa mpitondra fivavahana na atokom-pinoana na atokom-pivavahana mba aneho ny heriny fa tsy afa-miala aminay ny fitondrana misy ankehitriny motsefa nanao izany ve ny pastera Mayol ary tsy vao ela akory izy zay noho ny resaka fa raha ialany ity fiangonana apokalipsy ity izao fitondrana izao dia diso lalana tanteraka noho ny fanenjehana azy tamin'ny hoe fanongana mpanjakana sy ny sisa dia midika izany fa ny heri ny fiangonana zany dia hoentina ihany koa ao anatin'ny tontolo ara-politika fa vao ela ihany vao tsy ela ihany koa no nisy karazany teny zany no ametrahantsika fanontaniana hoe izay tokoa ve no tena izy izay tokoa ve no tena mety ho an'ity firenena ity sy ny finoana sa hoe inona tokoa ny antony mahatonga ny hoe andeha ho sarahana ny fivavahana sy ny ara-politika tena diso hevitra tanteraka ny maro raha mieritreritra ny hoe andeha atao anatina fanjakana laika ny fanjakana malagasy satria ny fanjakana laika raha tsorona dia hoe fanjakana tsy mivavaka tsy mino an'andriamanitra ary tsy mahazo mino an'andriamanitra sady tsy mahazo mivavaka izany natsoina hoe fanjakana laika ka rahampitondra tsy azo tsy avela hivavaka sy tsy mahazo mivavaka tsy mahazo mino an'andriamanitra moa toe-panatakaninona ny mety ho ananany mpitondra amin'izany fa tsokevitra ny fidirana amin'izany lalana izany ny tena tiatsika ao ambara dia ny amin'ny hoe azo atao tsara ny mampisaraka ny fahefana ny fiangonana sy ny fahefana eo anivon'ny fitondranana ny fanjakana izany hoe tsy miaraka akory na afaka mifandrindran-dalana ireo tsy azo atao fitaovana politika hoentina anaovana fampelezan-kevitra ny fiangonana fa kosa azo ny fiangonana atao tsara ny mangataka fanampiana avy amin'ny fanjakana ary azo ny fanjakana atao ihany koa ny mitondra fanampiana ho an'ny fiangonana azo ny fiangonana atao ny mivavaka ho an'ny mpitondra sy ny firenena ary azo ny mpitondra atao ihany koa ny manampy sy manoana ny mpitondra fivavahana sy ny fiangonana ary azo atao ny mifampivavaka sy mimamao fitombavaka na mpitondra fivavahana izy na ihany koa mpitondra fanjakana fa rehefa mahakasika ny fitantanana ny raharaham-pirenena kosa izany hoe ny fandanyam-bola sy ny sisa azo ny fiangonana atao ihany koa ny mitsikery raha toa ka tsy mandeha araka ny tokony ho izy izany rehetra izany fa tsy azo ny fiangonana atao kosa ny manery fa itony tsy maintsy atao ao anatin'ny fitantanana ny firenena izay no endriky ny hoe fisarahana eo amin'ny fahefany ny fiangonana sy ny fahefany ny fanjakana fa tsy hoe fanjakana tsy mivavaka na tsy mahazo mivavaka na tsy mahazo mihinan'andriamanitra ilay fanjakana laika misy amin'izao fotoana izao ny marina moa ny kerery manana samyny tondra sy nangataka avokoa amin'izao zava-misy izao ho an'ny mpino silamo ohatra omaly izy dia nangataka ny rotsahan'ny orana tamin'ny herinandro iny hoe amin'ny alahady no mangataka amin'ny alahy mba hirotsaka izany orana izany fa firifiry ihany koa na ireo tsy miseho eny an-tsonjombe aza fa mba mivavaka ihany any am-piangonana any ary ny taorina niny orortany iny moa dia saika niombana betsaka tamin'ny Matio toko fefatra amin'nyroapolo avokoa ny ankamaroany ny toriteny izay nitranga tany am-piangonana milazan'izany mosarena sy ny orortany izany ary nyresaka ihany koa nangataka ny FJKM ny avioivony ekara sy ny sisa fa atreto aloha dia mbola miatona ny ranonorana hoy ny avionivony mpampafantatra ny toetra ny andro oarantsika rehefa aveo tokoa izay Michel Ralbera ny aminy hoe tsisy mihitsy aloha ny orana izany amin'n'ity herinandro ity a iverenantsika ireo karazana lahateny izany izay nentina dia tsy amin'ny fiombonam-bavaky ny FJKM omaly malohana ny fiatoan'ny orana atomboka amin'ireo mpitandrina FJKM ny fitondranam-bavaka aloha izany ny alarabi
ho avy izao nanao antso manokana ho azy ireo ny filohan'ny FGKM ny pasteur Hira Kwame Andriamasoa ho arantsika tahaka an'izao a micro ny Azatiana Randremisaina. Miantona ny olana ankehitriny ary nanandehana mafy tany amin'ny soratra partany fivoalendre fa n'izay roana telo andro lasa zay dia zao nivavaka nataon'ny olona manao hoe andriamanitra ho andatsaho olambe mivatravatra zay fa zay zao nanomarina efa tokony havavary nefa nanetsa aza tsy mbola natao. Ary mahalala an'izany tsika lavana mahalala amin'ny endriny samihafa eto amin'ity firenena ity. Ny tenin'andriamanitra amin'ny tantara faharoa toko fahafito adinin'ny fahatelo ambin'ny folo sy efatra ambin'ny folo dia milaza manao hoe raha mampiantona ny olana fa ny oloko izay natsona amin'ny anarako. Ho avy anino izy? Ho avy any fiteny? Ka aniny? Ny vavaka dia aniny? Hitahy ny tavako dia aniny? Hiala amin'ny ratsy fanao dia aninona hoe andriamanitra? Hiaino any an-danitra aho ka aniny? Anasitrana ny tany hamela ny heliny dia anasitrana ny tany. Azo tranona tsara ny firenentsika lavana marana. Andao hivavaka isika ho an'ny firenentsika. Ny tondrany ny filohan'ny FGKM fanazavana ihany koa ilay nambaratsika teo Michel Ralbera ny aminy hoe navoaka ny mpiandraikitra foibeny FGKM fa tokony ny boky baiboly sy ny firana ihany no entina ny am-piangonana fa tsy ity telefona sy tablety ity mba hahafahana mifantoka amin'ny fiaraha-mivavaka toy izao ny nambaran'ny filohan'ny FGKM mikasika an'izay. Ny fiangonana protestanta eto Madagasikara na ny FFPM tamin'ny fankalazan'andriamanitra noho ny fahazato taona sy ny mpiandraikitra foibe FGKM talohany zao miasa ankehitriny zao dia namoaka taratasy fanambarana sy afatra mazava nanafarana manao hoe manao antsoavo amin'ny vahoaka protestanta izay, manao antsoavo amin'ny vahoaka FGKM izay mba ho rehefa makany am-piangonana hamonjy fampomivavahana. Mazava tsara ny resaka. Rehefa makany am-piangonana hamonjy fampomivavahana dia mba ho boky baiboly sy boky fihirana no entina makany am-piangonana. Mbola tsy tapitra ny fanambarana, mba ho boky baiboly sy boky fihirana no entina mamonjy amin'ny fampomivavahana izany fa tsy tablety na telefona na dia misy baiboly sy fihirana aza ao anatiny. Ny antony nomeny ny FFPM sy ny mpiandraikitra foibe FGKM mariavany dia tsotra ihany mba hahafahana mifantoka amin'ny fionana amin'andriamanitra ao am-piangonana. Raha zavatra mitranga izany nahitan'izany nitoriteny tamina fiangonana anankiray a tamin'ny herinandro masina alaka misy masina dia teo amin'ilay fiangonana misy rehana anankiroa manao ohatran'izao fanatrikeo dia nyankizy mipetraka eto meme amin'ilay mipetraka ity dia jerovina natao ley toy fampijery izy ay moa izany ny tablety telefona ifandefasandro sms na ny ao anatin'ny telefona eo dia ao anatina toriteny herinandro masina tsisy toriteny eny fa dia mivanivany ry zareo ao anatin'ny sms izany ve ny tadiavintsika atao atao anatin'ny fiangonana nefitsika te hamoto ny filazantsara ny firenena. Tsy ny sms ihany no mety ho fandefasana ny anatin'ireny facebook ny anatin'ireny tablety na ny telefona ireny izay hoentina any am-piangonana fa misy amin'ireo tanora ihany koa no mitondra nyireny mba hijerena ny sary mamofady hatrany anatin'ny trano fiangonana. Ny mpino FGKM moa nakasitraka ny antso natao ny filohan'ny FGKM atao anatin'izay ary ny mpino FGKM sy ny protestanta ihany koa moa no tena nantsony mba anoana n'izany antsony izany mba tsy ampiasa ireny fitaovana ireny ao anatin'ny fanompom-pivavahana fa endrika fandravana ny afatr'andriamanitra ihany koa nefa izay marina fa miroso mankany amin'ny teknôlôjia tokoa izao tontolo izao ary efa saika tavela ao anatina elektrônika avokoa ny firaketana ny zavatra rehetra anisan'izany ny smart baiboly sy ny fihirana. Ny zava-misy anefa amin'izao fotoana izao dia manomboka amidy sy vidina lafo ny baiboly ary tsy vitany hoe vidina lafo fa dorana sy ravana mba ho rava tanterina kaloha ny boky lehibe mirakitra ny tenin'andriamanitra sy ny afatra mahakasika an'izany soratra masina izany ary izay faharavana ny soratra masina izay dia midika tsikelikely fa ho foana tsikelikely ihany koa izany ny fanotana any itony ny boky lehibe mirakitra ny afatr'andriamanitra itony ary rehefa izay dia ezahana ampidirina
anatin'ny sainy ny zanak'olombelona ny amin'ny hoe fampiasana ny fitaovana elektronika amin'ny alalan'ireny tablety ny smart baiboly ireny zany no amakina ny tenin'andriamanitra. Tsy misy tso ny mpino kristiana mitondra baiboly na firana rehefa mivoaka ny trano ny alahady fa saiky ny telefona atao aposy sy ny tablety hoentinao anaty kitapo kely fotsiny, dia izay no hoentina mamakivaky an'izany lalana amonjy ny toeram-pivavahana izany. Ny zavatra mety hitranga nefa efa nentintsika teto ary tsy vao izao akory no nisy fiangonana nandray izany fanapeha-kevitra izany, fa efa nisy tokoa ny fiangonana zandry ny iray izay lehibe eto amintsika nanapa-kevitra ary manoratra mihitsy ao anatin'ny trano fiangonana fa miangavy ny mpino fa hivavaka ka amono ny tablety sy amono ihany koa ny telefona mandritry ny fanompoam-pivavahana rehetra izay atao mba hifantohana tokoa ao anatin'izany fanompoam-pivavahana izany. Ny zava-misy mantsy rehefa tapitra ny baiboly, rehefa tsy misy intsony ny firana, dia inona moa zany sisa no andrasana fa dia tsy maintsy miaina amin'ny tablety sy itony ny firana ary ny telefona. Rehefa mandeha kosa nefa ny asan'ny maizina ao anatina fitantanana tokana manerana an'izao tontolo izao izay anjakan'ny aizina, dia omety ho foana ao anatin'ny iray minitra na iray segondra monja zany, satria virus no alefa hihinana sy kiky izany tenin'andriamanitra rehetra zany, dia sady tsy misy intsony ny baiboly ary tsy misy intsony ny fitaovana amin'ny alalan'ny elektronika. Anisan'ireo nanatrika moa zany sy nandre tsara ny afatra zay nentin'ireo tompona andraikitra anivon'ny fiangonana FGKM ny filoham-pirenena Andriamatoa Erazaonarimampianina, anilaza izy fa mijoro amin'ny maha kristiana azy ary zava-dehibe ny fijoroana amin'ny maha kristiana araka ny nambarany. Anisany koa ny fampahirezana ny filohan'ny FGKM vaovao amin'ny andraikitra izay napetraka taminy. Anilaza koa Andriamatoa Erazaonarimampianina fa manana anjara lehibe amin'ny fametrahana ny fitoniana sy ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara ny fiangonana, ary zava-dehibe izany fiaraha-mivavaka izany ao arantsika ny teny nataon'ny filoham-pirenena omaly teny amin'ny kôlizeoma teto Antananarivo izany. Ilaina ny fianakaviana miara-mivavaka ary zava-dehibe loatra lay teny hoe tsy maintsy mijoro ny vavolombelona, aza mena ny vavolombelona tompontsika. Zany nijoroan'ny filoham-pirenena foana lava, tsy matahotra, tsy menatra amin'izany izy. Androany président dia mampirisika anao, vadinao, ny akonanao, sotran'Andriamanitra izay mananareo ary mampirisika anao, mampirisika anareo amin'izany asa nametrahan'Andriamanitra anao izany. Asa sarotra, asa mafy, asa mila fitozona, asa mila finoana, zany io asa io. Betsaka ny fanenjehana, aza kivy amin'izany ianao, zay koa dia miaina amin'izany foana. Fa izao, zay hivavahako isan'andro isan'andro amin'Andriamanitra dia ny hoe oka eo amin'izay misy herisetra mba hitoranao fanetretena fahalemem-panahy, oka eo amin'izay misy ady sikorotana mba hitoranao fandriam-pahalemana. Zany mitadiavintsika eo amin'ny firenena, ary za dia milaza foana fa tena manana isika, manana firenena zay maro anisao aminy ny kristianina, satria mafarafaratsy ny kristianina rehefa tsy afaka mitovitovy hevitra na dia miresaka politika sy ny hevitra maro samihafa. Misy zavatra iray azony kristianina hifampiresahana, hifampitenena, dia ity tenin'Andriamanitra ity. Navetsika moa izany iteny ny filoham-pirenena izany, satria ny arahantsika nandre teo izany fa kristianina ny filoham-pirenena ary mijoro ary tsy menatra amin'izay mampino kristianina azy izay, izay zavatra lehibe zany ary mazava loatra fa tsy tokony ho resaka atao fotsiny ihany koa nefa ny an'ny filoham-pirenena ilazana fa kristianina izy, satria manoloana azy ny mpino kristianina eo anivon'ny FGKM fa manantaky andraikitra ihany koa izay fijoroany ny filoham-pirenena izay. Ijoro ve zany ny filoham-pirenena mba hitoro ny filazantsara amin'ny malagasy rehetra ka hitarika tokoa ny malagasy amin'izay maha kristianina azy izay, araka ny izay famakafakana efa ny nety ny renjonary ihany koa, ary dia izany rehetrarehetra izany mantsy dia amatotra tanteraka an'ity firenena ity ao anatin'ny fotomponoana maha kristianina tokoa, tahaka an'ireo mpino any amin'ny fireneny hafa izay tena mijoro amina finoana izay ananan'ilay fireneny ka mijoro tompona andraikitra amin'izay rehetrarehetra ao anatiny
anatiny zany fireneny zany indrindra ary hitarika ny ao anatiny fitondram-panjakana manontolo ijoro amin'izany maha kristiana zany tsy mifidy io na kristiana FJKM io na kristiana katolika io na kristiana inona fa rehefa kristiana aloha dia tokana ny kristiana na zokony io na zandriny hiditra amin'ny lafim-baovao hafa isika Michel Ralbert mikasika indrindra ny toetry ny andro zany eto amintsika satria dia maliana ny rehetra izay ambetim-baovao sy ambetindresaka amin'izao fotoana izao moa ny hoe fiatonany orana ary dia tsy misy tokoa ny orana aloha eto amintsika ankehitriny tamin'ny herinandro lasa teo navoakana hainao manjery vitsivitsy ny amin'ny hoe hitsahatra tanteraka nanomboka tamin'ny alakamisy teo zany ny delestage satria efa misy ny fanapa-kevitra anoraisina momba ny famatsiana solika avy amin'ireo mpandrara eto an-toerana teo koa ny amin'ny hoe tsy maintsy latsaka ny orana artifisialy mba hahafahana zany mahazo rano hitrandrahana any amin'ny toby famokarana solika izay trandrahana amin'ny alalan'ny rano tsy marina moa zany vaovao izay ambara izany satria dia mbola ny toy hatramin'ny farany herinandro teo ny delestage na ny fahatapahany herinaratra ary maromaro zany ireo tanàna tsy nay tondrenivohitra ihany fa hatrany amin'ny faritany no hiaran'izay delestage lavareny amin'izao fotoana izao na ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny jiramamo na ny tompon'andraikitra avy amin'ny ministera efa nangatantsika Michel Ralbert mba tsy sanatria hiteniteny foana tahaka an'izany fa mba ampiseho ny mangarahara sy ny marina rehetra tokony ho fantatra mikasika nyity delestage zay tsy mety mifarana eto amintsika ity ny rotsakorana artifisialy zany tsy mbola ilatsaka aloha amin'n'ity herinandro ity raha ny fanazavana avy eo anivon'ny meteo satria tsy ataotao foana ny orana artifisialy misy ny fepetra tsy maintsy fenoana ao anatiny ahafahana mandatsaka ny orana artifisialy ato anatiny efatrandro manaraka moa ny vinavina fa tokony isiny zany orana artifisialy izany kanefa mafy loatra ny fitsokan'ny aly izay ka manakana ny fivangongon'ny rahona ahafahana mandatsaka an'izany orana izany ny teknisiana mpamantatra ny toetrandro andrianjafy ny rina solonomenjanahary no miresaka sy manazava micro ny namana aingo malala natalia raha amin'izao toetrandro misy antsika izao moa zany dia mbola matanjaka be lay ny disiklôny natao atsimo madagasikara dia noho izany dia mbola matanjaka zany ny aly izay mitondra rivotra avy any atsinanana makaty amin'ny morotseraka madagasikara io zany dia mety mbola aharitra ao amin'ny telo na efatrandro eo noho izany zany a mbola tsy de ho atenaina isy ny orana atoato ny antisiklôna moa dia izy io zany dia raha ny tena fizotrany zany a izy zany mitondra rivotra midiny zany hoe tsy ny dépression zany a somary mampiakatra rivotra izany de arakaraky ny akaran'ny rivotra moa zany a no ny foronany raha ampy tsara ny amandona dia zay no mahatonga ny rahoana ny anticyclone kosa dia mifanohatra an'izay zany raha tia mibola tany atsimo a izy indray zany dia mitondra ny rivotra mihidy zany hoe tsisy formationna na fiforonana rahoana zany amin'ny akapobe zay lalazaiko zay raha mbola mitombona foana zany ilay anticyclone zay mampidina ny rivotra dia tsy ho favorable foana zany ilay fandatsahana orana fa rehefa misy a dépressionnaire zay ampy ny amandona miakatra ny rivotra mitondra rivotra miakatra izy a dia miforona ny rahoana dia zay no ampiana tosika zany no ampianay meteo tosika zany a dia mety hilatsaka ny orana atreto aloha dia mbola tsy hovinavinaina mihitsy zany a zay fandatsahana orana zay raha zao no mitohy vinavinaina isy andro ratsy forona kosa any amin'ny 500 kilometatra avaratra tsinanana ny sabotsy na ny alatsinainy hoavy izao tsy mbola akasika ny madagasikara zany saingy mety isy fetraikany amin'ny toetry ny andro toy ny fanazavana raha ny vinavina aloha tsy de hoe cyclone no mitondra orana eto amintsika fa lay faritra zone de convergence intertropical io zany ny tena mitondra orana betsaka amin'ny faritra avaratra zany a dia amin'ny faritra avaratra moa dia zay lantsika faritra fianaratsony miakatra hatany amin'ny dego iny zany io zany ny tena mitondra orana eto amintsika vinavinay zany any amin'ny faran'ny herinandro na any amin'ny latsinainy any mihitsy a dia somaro mihidina kely zany io zany amin'ny
8 degré sud an zany a dia vinavinaina koa zany a any amin'ny tabotsy na latsinainy any zany dia isy andro ratsy saingy tsy akasika Madagasikara io fa hidina midiny zany fa tsy makasika antsika araka ny vinaviny eto zany aloha hatramin'izao zany hoe any amin'ny 500 km any zany izy io no mety iforina avaratry miolotra amin'ny Diego zany na Antsirana dia zay zany midika fa efa mahazoaina zany ilay zone de convergence tropicale dia any ho any zany tsika vao mety hiandrandra orana amin'ny faritra sakia avaratra lelona zaiky teo a fianaratsoa ny anavaratra rehetra iny ny olana kely fotsiny zany a raha mipetraka indray nefa dia sitominy iny daholo indray ilay hamandona zany hoe any amin'ny 1500 kilometra any no misy azy a mbola ny 25 ny tanimbary any amin'ny faritra aloatra sopitra Madagasikara ihany no voaketsa amin'izao fotoana izao noho ny tsy fisian'ny orana misy ny fidinan'ny mpikambana amin'ny governementa mba hijery ny zava-misy any an-toerana hoy ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana Andriamatoa Rivo Rakotovao mitondra ny fanazavana toy izao fandraisam-peo ny Njaka Andriana Vonsoa teo fa maina tokoa ny faritra loatra zao satria tsy ampy 25 akory ny atao hoe nefa voketsa ny vary nefa ny andro a efa misasaka ny volana janoary koa ny andrasana zany ilay fotoana vory ny fepetra ara-teknika rehetrarehetra mety azo ataontsika hoe fepetra voajanahary ve ara-teknika nefa afahana mandatsaka an'izany ny vinavina zany dia amin'ny herinandro ambony eo no mety vory zany fepetra zany engany mangataka tokoa tsika mba ho ivory zany a dia fa vonina ny fanjakana ary zany ny antony andanany ministra sy ministera pia makany aloatra hijery ny fepetra maro afahana manao an'izany hanaovana an'izay oran'izay zany a raha ohatra averiko indray mandeha vory ny fepetra nefa raha androaniny tsy vokatra ny vary a dia tsy maintsy efa miomantsika zany manentana an'ireo olona misehitra anatin'ny resaka ataontsika raha vary zay mba afahantsika miatrika ny taona satria ny fanjakana tsy maintsy mijery mialoha efa hita io ny toetrandro tsy ho vita raha Madagasikara akory ny orana hoe andao finoana orana zay provokentsika raha Madagasikara zany satria tsy vory ny fepetra raha ohatra fepetra vory ny daolo ny fepetra na andaniny fanjakana volo io tsy any amin'ny resa bola ny resahana tory fa le fepetra ara-teknika zay naveriko teo foana ka fa miomana zany ny fanjakana amin'izay mijery hoe atraiza tokoa ny mety ho fahavoazana amin'ny fotoana ity a ho an'ireo izay nindram-bola amin'ny fanaovana ny fambolem-bary dia mila fitandremana ny fambolem-bary amin'izao tsy fisian'ny orana izao raha tsy milatsaka alohan'ny 15 janoary ny orana dia aleo manao voly avitra sao tsy tafaverina ny volan'ny samborina tamin'ireo mpampindram-bola satria tsy ho ampy amerenam-bola ny vary hiakatra eo ho ihany sy ny fanazavan'ny ministry ny fambolena eny moa zany mety ampivoatany hitatsika io ny ato ambadika Antananarivo ato ato Tsimondrano ato a dia maina ny any Ambotromanjaka Soavina sy ny rehetrarehetra iny a dia Varadrano zany Ambotromanjaka ny ary amin'ny tsisiny ary dia maina tanteraka mihitsy ary ahina mihitsy mivary aloha amin'ity tsy fantatro ny any aminareo any a ny vakambiato moa dia hitatsika eo a fa zany dia mitarika atsika homailotsika tatsaha tandremo ilay anentana anareo any ny mpiara-miasa na efa fantatrareo ary le izy aleotsika tsy hikiry biby intsony amin'ilay fambolena zay fantatrtsika fefatara ka tsy ameny valika asasarantsika intsony rehefa tonga ny fotoana amikarana azy fa dia nanitrosanitrosantsika amin'ireny ary any amin'ireny fampitrosana eny ambany volotra ireny dia anahirana antsika ny amirena anazy ka aleotsika anaiky anao ny voly hafa zay ho resahan'ny teknisianina amintsika zay manana valiny akaikaiky kokoa afahantsika fa raha miteny ohatra anareo ao zao fa any ambanamboly mandritry fotoana maharitra raha voatapitra ny any amin'ny 15 janvier any ka mbola mikiry biby le olona mamboly makaliko dia faty antoka ny hoetan'izay mpampindram-bola hiteny foana tsika tatsany eto ao fa mbola mena fandroninareo anao ketsa fandronina adanao manetsa na efa feno efapolo andro ary ilay zanabary dia rehefa av eo ianao a lasa le olona le tanimbary natao antoka satria ilay vokatra nantenaina tsy misy efa ny ainany zany hoe raha hektara enina gony ny akatra le olona nefa nitrosana taony a trosa mahavita indroa ny fambolena fikarakarana tanimbary raha hektara dia aiza ary zany ny amerenana an'la vola zay mahatonga an'la tontolo ambany vohitra indrindray vesarany trosa satria tsy ampy lay famokarany zay niakatra tao ka zao fahitantsika ny fahasiaranana tonga teto Antananarivo ny solotenanareo tatsa avy any amin'ny kommuna maromaro amin'ny distrika ny soavana linitasy ny arabatratra ny taona ny ministry ny fambolena ny ministra Andrianjato Vonisona ny solotena ireo tantsa ireto ary laza fa tsy hianina fotsiny amin'ny fambolenana atao sakafo fotsiny fa hiditra amin'ny sehatry ny antsoina hoe agro business izay hoentina amin'ny tsenam-barotra toy izao ny lahateny ny ministry ny serasera Andrianjato Vonisona
Izay reto andramatoa ministra tsy nterena tsy nivozona fa vonona ny aneo ny inisiativa na ny atao hoe finiavana izay fototra iorena ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny satria raha tsy misy zany finiavana izany dia tsy hisy ny fampandrosoana. Tantsaha manana andraikitra avokoa ireo andramatoa ministra. Ato anivon'ny fitoram-panjakana dia manana programa maro efa nitanysaina tamin'izy ireo izany andramatoa ministra ny amin'ny hoe tsy amokatra na amolona ho an'ny vatantenany intsony izy ireo fa iroso mankany amin'ilay atao hoe agrobusiness na amokatra sy ompy ho an'ny tsena. Efa tafitahany amin'zareo ireo zany fa saingy izao mba te hitapatapakatra te hitorotoro ravina satria manina izy ireo avatiana ary te hahita antsika ty atapiny aty mba ho fampandrosoana marina amin'izay no hatao eto Madagasikara. Noho izany amin'izao tontolo izao andriamatao ministra dia misolotenany ireto vahoaka tantsaha ireto ny tenako. Very sasaka kosa ny vokabary sy any amin'ny distrikan' Antananarivo Antsimondrano noho ny tsy fisian'ny orana. Efa nisy anefa ny tohadrano vita ho an'ny tanimbary tamin'ny fiandohan'ny taom-pambolena teo hoy ny solombavam-bahoaka ho vita any an-toerana Andriamatoa Jaona Andriarimalala. Toy izao ny fanazavany teo amin'ny fandraisam-peo ny Njaka Andrianavinsoa. Any distrikan'ny Atsimondrano moa dia ny tenako anisan'ny tsidika tany amin'ny toerana maromaro mihitsy, izany hoe nisy kominina teo amin'ny 40 teo ny tsidihako tamin'ny herinandro lasa iny tamin'ny alakamisy azoma. Anisan'izany ny kominin'ny Fenoarivo, ao ihany koa ny kominina Latsinainy Ambazaha sy Atsahadita ary Androibe. Tena maina tokoa ny tany, izany hoe tafiditra ihany aloha izany rano tamin'iny ataontsika hoe fanomboan'ny volana novembra iny. Amin'izao fotoana izao izany efa manomboka miakatra ny vary fa saingy kely dia kely, izany hoe raha hektara iray tokony azahoana 20 vata lasa 7 na 8 vata ihany sisany azo amin'ilay izy, izany hoe tena niena be izany ny vokatra noho izay famainany tany izay. Noho izany izany na mbola misy ary moa izany ny orana amin'ny raha resaka tambaro ny resahana, izany hoe vary efa niakatra tsy dia tena hoe mila ataontsika hoe orana be soa satria ilay vary ary zao efa manomboka manapaka ny tatsaha izany fa tena niena ilay izy. Izay fihenany ny vary izay izany ny mety hisy olana angeza be any amin'ny distrikan'ny Atsimondrano satria ireo vary ambolena ireo dia matetika tsy amidy fa tehirizin'ny mponinao izany mba atao sakafo izany fiandry. Mety tsy ampy ny vary satria atao fihinana avokoa fa tsy misy ny amidy. Noho izany mila ampiana ny fanomezam-bary ho an'ny tantsahana izany aza. Maro ny fotodrafitrasa atao amin'ity taona ity satria efa ho avy ny asa avy amin'ny vola eny anivon'ny comité local de développement raha ny fanazavany ny solombavam-bahoaka hatrany rahantsika toy izao. Ny olana zany atoato mety tsy ampy izay vary ho an'ny mponina izay satria kely dia kely ny vokatra. Izany zany mety ho tsara tsy hipiana fitondram-panjakana ihany mba jerevana teny izao satria tokony ampiana ny famezana vary an'ireo vahoaka ireo izany atoato fa tsy ahavita azy mandra-patonga ny famokarana manaraka indray izay vary misy eo am-pelatanana izay. Tena betsaka ny zavatra misongadina ho an'ny Atsimondrano amin'ity taona ity satria maromaro ny ratification ana ataontsika hoe fanampiana zany avy any ivelany izay makasika ny Atsimondrano, izany hoe misy vola maromaro mihitsy ao ahafahana zany manamboatra eo amin'ny resaka lalana indrindra indrindra, eo ihany koa amin'ny resaka vokatra zany. Ny tenako moa dia anisan'ny miresaka matetika amin'ny andriamatoa ministry ny agrikultura amin'izao fotoana izao dia efa misy hevitra zany ahafahana manampy ny tantsaha eo amin'ny resaka vokatra zany. Eo ihany koa moa zany ny volan'ny CLD izay efa andalana fikarakarana dia mino fa betsaka ny fotodrafitrasa madinidinika ho ampiasaina amin'io vola 200 million dariary io. Fa manaitra ny fitondram-panjakana mba handray andraikitra manoloana ny fitsaram-bahoaka manjaka eto amin'ny firenena ny CSS na ny sindika ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka ho mpampianatra. Mikorotana tanteraka ny fitantanana ny firenena noho ny tsy fandraisana andraikitra ny fanjakana. Tokony hisy ny fandaminana ny asan'ny zandary sy ny mpitsara mba hampitony ny vahoaka ho hiatran'ny CSS. Mitondra ny fanazavanomba izay ny docteur Faly Randriamialonoro, sekretera jeneraly lefitra ao amin'ny CSS Sampanan'Antananarivo. Tsika mahita amin'izao ny fitsaram-bahoaka tena mandeha be mihitsy, tokony hatsaraina angamba ny fomba fiasan'ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana
anjara andrareo ngamba ny tokony hijery an'izay satria hita miariary izy amin'izao fotoana izao ka manaitra ny zareo izay a mba handray andraikitra. Ny antony tena nambarana an'ilay izy moa izany dia za hitantsika sy hainantsika amin'izao fotoana fa dia hita fa korotana ary tsy mandeha tsara intsony a ny fiainam-pirenena satria hitantsika ireny famonoana izay eo amin'ny samy mpitandro filaminana, eo ihany koa ireo fitrandrahana izay tsy ara-dalàna izay hitaraina ny vahoaka malagasy sy ny olona fotony izany. Noho izay zavatra mitrangy izany a dia tsy afaka angina fotsiny ny mpampianatra mpikaroka fa mpamanio ny heviny izy a anairana ny fitondram-panjakana mba handray andraikitra. Zava-dehibe ngamba mba handraisany andraikitra mba mpilamina ny fiainam-pirenena sy ny vahoaka malagasy. Akoatra izay dia noresahin'izy ireo tao anatin'ny fanambarana ihany koa fa natao ankilabon'ny oniversite sy ny foibem-pikaroana miankina amin'ny fanjakana. Tsy mbola azo hatramin'izao ny tetibola fampandehanan-draharaha telo volana fahatelo sy ny fahaefatra tamin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo toy ny resaka. Ny faharoa indray dia mikasika ny fiainan'ny oniversite manokana ngamba ny hitantsika sy fantatrantsika amin'izao fotoana izao fa betsaka ny bodon'ny tany ny oniversite sy ny toeram-pikaroana. Tsy lazantsika ny laza ina fotsiny ohatra ny hitany Toliara ny eto Antananarivo izay tena manahirana tokoa satria dia be ireo olona izay mipetraka makany tany ny oniversite izany ka dia efa mandray ny andraikitry ny oniversite ny toeram-pikaroana fa mba aiza ho aiza ny ataon'ny fanjakana izany a mba hanalana an'ireo olona ireo izay mipodin'ny tany ireo ka dia manaitra anareo izay a amin'izay zavatra izay satria dia nefa lasa lavitra be ilay izy. Eo ihany koa ny mikasika ny subvention izany a ho fampandehanany raharaha ny toeram-pikaroana sy ny anjerimanontolo. Amin'izao dia mbola tsy mivoaka ny subvention fahatelo sy fahaefatra nefa ny taom-pianarana ngamba ny voatapitra ny volana marsa ka dia sahirana izany ny toeram-pikaroana, sahirana ny oniversite amin'izao fotoana izao amin'ny fampandehanany raharaha satria mbola tsy nahazo an'izay subvention fahatelo sy fahaefatra izay zareo. Dia izay ny antony anaranay a ny tompona andraikitra ministera sy ireo a tandrify amin'izay tsirairay avy a mba hahafahan'izao taom-pianarana izao vita araka ny tokony ho izy. Izay ngamba ny antony ilay izy. Fa fanitarana ny fepotoana hiasana no azo atao araka ny lalàna ho an'ny mpiasam-panjakana fisotro ronono hoy ny fanazavana noentiny eo anivon'ny ministera ny fitantanam-bola. Indray mandeha azo avaozana izay fanitarana izay ary ny ministera mpampiasa no manapa-kevitra momba izay. Ny sekretera jeneralin'ny ministera ny fitantanam-bola Andriamatoa Alexandra Andrianasolo no miresaka momba izay. Didi mpanjakana fahaizana efa tamin'ny 2012 no nanapaka dia fantatrareo fa ny statut général ny fonctionnaire dia mametra hoeny pourtona ny age d'admission la retraite mbola tsy niovy io zany hatramin'izao fa io ny lalàna velona ny fehetiko 5 misy ny ataontsika hoe maintien en activité. Eo zany misy fanatsarana no atao zany hoe anjaran'ilay ministère mpampiasa ministère employeur manapa-kevitra ny amin'ny hoe hotazoniko ho maintien ty rehefa feno eny pourtona izy ka mbola tiany anao ny asa olona mbola manana ny fahasalamana ataontsika hoe ny aptitude na capacité fizika ahatanterahana zany. Zay zany ny condition voalohany sady tenenonako hoe olona mbola tena mahavita an'la asa satria tena ilaina izy dia ny lamina sy ny fombafomba taloha dia mijanona ihany zany hoe enim-bolana alohan'ilay hitsaran'ilay olona amin'ny asa afenoany eny pourtona zany no manao an'la fangatahana izy, manao ny vizita izy zany a vizita médicale ara-dalàna dia manao ny demande ary la demande iny zany a alefa any amin'ny prime ministre ary ny prime ministre ihany zany a no tomponantoka tompo mahefa izy rely ihany manao sinia an'la décision de maintien. Akoatra io dia nisy ihany koa ny fanovana ny tany latsakemboka na ho an'ny mpampiasa izany na ho an'ny mpiasa tafiakatra 5 isanjato ho an'ny mpampiasa izay latsakemboka ho an'ny fisotrondronono izay fanazavana. Ilay didim-panjakana faharoa dia mametra na mpitombo zany anio tao de cotisation io raha ohatra zany ianao ka hoe nahazo an'la maintien après 60 ans une fois renouvelable une fois dia miakatra ny tao de cotisation anao para patronal ny para individuel'la olona zany dia ny tombo avokoa izy ireo
satria misitraka tsy izy zany miasa efa tokony retraite nefa kosa tsy mitsy mandoa ny cotisation izy amin'ny mampiasa panjakana na azo maintien azy ka io le taux io raha omeko anareo zany raha tamin'ny taloha izy raha tao amin'ny CRCM zany hoe le caisse civile ny militaire sy ny militaire dia raha ny part individuel taloha 4% ny sontotra izy zao 5% ary ny part patronale teo amin'ny 16% la izy taloha ary miakatra ho 19% raha ny CPR satria ho an'ny contractuel zany na ho an'ny ULD zany na mpiasam-panjakana tsy mpiasam-panjakana tsy encadré ny filaza azy dia ny CPR zany ny part individuel raha 3% izy teo a dia miakatra ho 5% amin'izao fotoana izao ary ny part patronale dia 6% izy tamin'ny fotoanandro lasa 19% izao inona andikan'izay mitovy zany amin'izao fotoana izao a ny cotisation na ny part efa individuel na ny part patronale ao anatin'ilay décret vaovao fa tsy ampy ny tanjaka entin'ny fitaovana mamatsy ny herinaratra ho an'ny trano fonenan'ireo mpianatra eny amin'ny politeknika vodivorina efa telo volana lasa nefa no nandefa fangatahana ireo mpianatra saingy tsy nivaly izany nidina an-dalambe ireo mpianatra androany naneo ny tsy fahafaliany vokatra izany nitaky ny amanany olana tapaka isaky ny sektera ny herinaratra ary isaky ny folo minitra izany taorin'ny fihetsiketsehana vao nandray andraikitra namany olana ary tonga teny atoerana ny tompona andraikitra tamin'ny alalan'ny filazana fanolorana fitaovana entina nampiana ny fitaovana famatsiana herinaratra Andriamatoa Rakotondraibe ary Son Samyniriana filohan'ny fikambanan'ireo mpianatra eny vodivorona no manazava fandraisam-peony Ando Andrianaly Nandefasan'ny fangatahana efa telo volana lasa dia zao izy voavaly zao natonga mpianatra nanao fihetsiketsehana dia io moa izy hoe raha malala hoe efa nametraka fa nameva olana ny tompona andraikitra mpianatra ty nanojanona fitakiana ny fitaovana ny tsaratsara angamba ny enjeniera malala momba n'izay zavatra zay ny manao malala anazy fa ny fahalalako manokana file cable de relais alohany de relais sy ny transfo zay ny fitaovana hotonga eo ohatra ny mazatra tsy fantatray alohany zay zavatra ny ambatika fantatray mpianatra mametraka fangatahana efa tonga fangatahanay misy ny atao hoe durée de temps tolérable zay le zavatra hoe atreto kosa no azo anay ekena efa ela loatra kosa le izy fa hoana tsy tokony hetsika zay efa nampiomanzay mba efa tsy nampiomanzay taratasy tany efa nataonay taratasy fa ny hoe andegrevy zay ny tenenay hoe mety hetsika mpianatra raha ohatra tsy jerenareo akaiky io kinanjy o iny efa lasiny teo ny hetsika vaovava moa ny olana raha tsy nyhetsika zany mpianatra mety vaovava ny olana fanapahany jiro a raha ohatra izy manomboka ny delestazotsika mazatra manomboka amin'ny enina maraina ohatra dia tapitra amin'ny roa ambin'ny folo ataony vendray fa ny tsy fandoavana ny frais d'administration sy ny tsy ny fandoavana ny redevance sy ristorina ihany no hafana misintona ny fahazaon-dalana mitrandraka rena kibon'ny tany eto Madagasikara hoy ny ministra tompona andraikitra tafiditra ao anatin'izany Soa Mahamanina izany no anisany antony anatsarana ny lalàna hoy hatrany Andriamatoa Ingva Zafla ministra eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika misahana ny arena kibon'ny tany sy ny solotany toy izao ny fanazavana entiny ny lalàna texte légal zany disposition légale loi zany zay ny lalàna afahana miannule manafoana ny permis amin'ny lalàna misy en vigueur amin'izao dia roa ihany dia tsy naloha frais d'administration minière tsy naloha redevance sy ny ristour raha ohatra ka na izany société ary na izany mpitondra amin'ny ao amin'ny harena kibon'ny tany ka raha mbola tany tandalàna ny fampiarany lalàna mari nataontsika na dia misy finiavana azy ary zay indrindra antony anatsarana ny code mini amin'izao satria vitsy loatra ny afahana mianule na iza io a dia raha mbola voahaja reo fepetra reo a amin'ny mahatandalanatsika satria afaka manao recours le société a dia tsisy afaka manafoana azy fa raha vao misy anankiray amin'ireo tsy voahaja dia afaka foanana na iza matoza miteny an'izay a satria efa nisy an'izay fantaniana zay a dia niteneniko tamin'izay na iza hoa raha mbola voahaja reo fepetra reo a tsisy afaka manafoana zany zay isan'ny lesoka be amin'ny code minier misy amin'izao
nefa mbola misy samilaza ihany fa ny ministra dia tsy vonona hamoana ny permis izy efa nozaka teo na iza io leo ngamba mba refletentsika d'une manière atako ankapobeny lesako an'izany nefa tsy hoe amin'ny olon'ny projectif fa d'une manière générale ny zavatra tenenina amin'ny salamabeny satria ary talazaka teo na iza io raha zay ny lalàna ary zay ny antony lehibe natsarana ny lalàna mikasiky kodiny. Nosokafanandroany ny atrikasa momba ny fiahina ny mpiasa amin'ny harena kibon'ny tany. Maro ny loza mety ateraky ny fitrandrana ho an'ireo mpiasa ka isan'ny antony atrikasa izany ny OMNIS, ny ministera, ny BIT ary ireo mpiara-miombonantoka no manao izany mandritra ny roa andro. Fa mbola any ampelantananaireo sinoa mitrandraka ao Soamamanina ny fahazaoan-dalana mitrandraka na ny permis d'exploitation raha ny fanazavan'ny mpisolo vava Willy Razafinjatovo. Ny ministra nefa efa nilaza sy nampanantena tamin'ny vahoaka fa esorina ho antoerana ireo sinoa miaraka amin'izay fahazaoan-dalana mitrandraka izay. Toy izao ny fanazavana entin'ny mpisolo vava Willy Razafinjatovo na i maître Olala. Raha ohatra voalohany hoe diso fanantenana ve ny tena sy ny vahoaka amin'ny fitakana tao satria hoe araky ny fanarahana sy ny zava-nisy sy ny takian'ny vahoaka tao Soamamanina dia ny hoe mialao ry sinoa reo a somy alaina ny permia dia tapitra treo ndra raha izay nike ny fanjakana ary nampijanona raha retrarehetra ka taty ariana dia misy filazana marina tokoa zany fa hoe mbola any lay permi fa tsy ny sorona dia hoe ianao voagaga fa hoe ay ve zay fitaka indray le izy a na mitaka indray le fanjakana dia tsy de mitendray anao rehefa hoe tsy mangaga indray raha izany satria le fanjakana dia zatra mamitaka dia takan'izany zany atao tamin'ny Soamamanina io dia hoe vita le izy a tokony milamina amin'izay le izy satria efa nisorona ny permia mivahoaka afaka milamina satria vita ny ady tsy misy zavatra efa mifamaliana intsony kanefa amin'izao fotoana izao mbola misy io zavatra io ka zaho milaza fa tsy mety zany zavatra any satria mampaninina amin'ny teniny marina sy ny famarenany hoe mbola any le izy a na tsy misy intsony le izy na hoe mbola any le izy fa mbola atao ny anasorana le izy satria mbola misy zavatra tokony karakaraina fa tsy avela amin'izao le olona anatena tsy misy reny zavatra reny mahatonga matetika ary ny fanjakana ihany laza faharapanateo fa hoe maninona no misy ny fitsaram-bahoaka zavatra tahaka antony zao a dia mahatonga fitsaram-bahoaka satria diso fanentanana le olona tsy afaka miaina izy amin'ny zavatra tokony fiaina andavana andro izay nankininy tamin'ny fanjakana izay anterany nefa tsy misy zavatra ray. Mbola mandeha kosa ny raharaha momba an'ireo olona dimina hiditra-ponja noho ny tolona nataony ho an'ny tanindrazany raha tsy ahivina moa dia nampiakatra fitsarana ambony ity mpisolo vava ity taoriany fivoahan'ny adidy momba izy dimy rahalahy mianaka ireo. Fa androany kosa no nanolora ny filohan'ny soeny ny filoham-pirenena era Jaunarimampianina teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ireo atota-kevitra rehetra azo nandritra ny faka-kevitra natao tamin'ireo mpanao politika sy ny fiarahamonim-pirenena ary ireo tompona raiki-panjakana izay mifandraika mivantana amin'ny fifitianana. Antota-kevitra miisa telo no voarakitra tamin'izany ka tanjona nisy ny fanatsarana ny zotram-pifitianana mba hahafahany rehetra mandray anjara amin'ny fifitianana ary ny isy ny fifandimbiasa mpahefana ihany koa. Mitondra fanazavana momba izay ny filohan'ny soeny Andriamatoa Ery Rakotomanana teo amin'ny fandraisam-peon'ny Azatiana Randremisaina. Ny votoantondianay zany a dia nanolotra ny filoham-pirenena an'ireo ilay document rehetrarehetra zay nomanina mba hahafahana manatsara ny sotram-pifidianana eto Madagasikara. De document anankitelo moa zany le izy a, ny anankiray voalohany a de le stratégie nationale de sensibilisation et d'éducation électorale, ny anankiray faharoa de ny stratégie de communication interne et externe enseni a, ary ny anankiray fahatelo loi de les révisions en cadre légal en matière d'élection. Ni zavatra nitrango anatiny document izay natolotra ny filoham-pirenena iny moa loha zany atreto de les recommandations rehetrarehetra ny consolidena zay avy any amin'ny cadre de concertation rehetrarehetra zay natao tany amin'ny Carletonne sy tany amin'ny toerana hafa reny zany. De iny document consolidé iny aloha zany no natolotra azy de aorinan'izay zany a dia isy a entité inter institutionnelle zany a zay vao anomboka anao rédaction an'le texte zay concerné ny zavatra rehetrarehetra iny. De rehefa avy eo a le texte rehefa tafapetraka zany a any amin'ny gouvernement tasy any amin'ireo le assemblée parlementaire zany a zay vao hivadika lalàna amin'izay reny zavatra rehetrarehetra reny. Atreto aloha zany a dia mbola fase voalohany fotsiny a no misy amin'izao fotoana.
Hisy ny fikitianana ny fanovana ny lalana momba ny fifitianana aoriana ny fandravonana ireo antotakevitra ireo raha ny fanazavana atrany izay ny koa no hoentsika mamarana ny fampalalam-bavao makasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany.